Nandritry ny nanomboka tamin'ny zoma nitady hoe inona ara no resahako amin'izao zavatra mikorotana tsisy mba zavatra milamina ao amin'ilay firenena. Ary ny tena zava-doza dia izao, tonga hatrany amin'ny nofinao any ny zavatra ratsy miseho amin'ilay firenena ary tsy mandry andro, tsy mandry alina ianao, tsy mahita tory ianao amin'ilay zavatra miseho. Eo am-pikarakarana an'ity fandaharana ity aho dia mivory miaraka amin'ireo maro manko nareo mieritreritra hoe ity fandaharana ity an dia hoe ho vitako za rery. Tena ampanetren-tena tokony ilazako fa raha farafahakeliny, henoy tsara an, raha farafahakeliny ny olona manolo-tsaina anah, andao angamba ataontsika hoe 20 farafahakeliny, ary tsy olona hoe fatifatin'olona, Tsy olona hoe faikafaikam-boto na jilajilam-bavy fa manana ny mari-pahaizany daholo ary izany hoe raha izaho izany amin'izao fotoana izao no asiana hoe manangana governemanta dia ohatran'ny tamin'ny andron'ny ray aman-dreny filoham-pirenena Richard Ratsimandrava. Io hatrany à Madagascar misy io an. Hatrany Tamatave misy misy an. Misy hatramina filozofy. Misy hatramina mpahay tantara. Mahay tsara ny tantaran'i Madagascar io. Ny tiako ny antony ilazako an'izany dia izao. Rehefa manao an'itony fandaharana itony an, on n'a pas le droit de se planter. Satria le crédibilité an'le zavatra lazainao mihitsy an, no tena hoe simba tanteraka avy eo. Ary ianao manjary very le notoriété kely efa ananana. Maromaro ary ireo mpanolotsaina ireo ary tsy afenina misy tsy afeniko zao hoe avy alohan'ny nanao an'ity fandaharana ity aho hoe base Tuléar ity dia tsy naintsy niantso ny olona teny amin'ny kianja ary tsy maintsy miantso koa ny olona tompon'ny ketrika. Mazava ho azy zany. Ary lazaiko teo hoe midinidinika miresaka amin'ny mpanolotsaina aho de misy mandefa an'itony le réflexion itony hoe on vous a menti. En fait tena zay mihitsy no tena hoe zavatra mitranga ao Madagascar. Kosa izy le rangahy manazava an'ity le tari-dresaka ity zany na ty édito antsika ity hoe la vie n'est qu'une immense tour de passe-passe ozy izy. Ary Henoy tsara anie, mifatoka tsara ny saintsika mianakavy ry mihaino azy satria raha tsy izany dia tsisy varany ny fampitenenantsika ary mba zavatra mba iangaviako e, ny zavatra henontsika eto ka raha mahasoa antsika, mampety antsika dia ampiharo amin'ny fiainana fa maromaro ihany izay olona nomeko tolo-kevitra izay ampanetren-tena tokony lazako hoe ho an'ireo izay nanaraka tamin'ny antsipiriany Tena hoe nanome toky zany e. Tafavoaka ary lasa lavitra. Ny tsinin'izy ireny indray dia izao nefany. Adinoko no nanao ny fampitana tamin'izy ireny, nametraka tamin'izy ireny hoe rehefa tafy nareo na rehefa tafy ianao. Aza adino aho. Zay foana manko io zavatra io. Ny olona rehefa tafavoaka izy, adinony ianao. Eny fa na dia ny zavatra natoronao azy ara, rehefa ery an-tampon'ny fandrosoana ery izy, ery an-tampon'ny fisandratana ery izy, dia adinony ianao. Zay le le izy zany. Ka raha mety misy koa ny olona tsy mahazaka ary tsy mahataty ny zavatra lazaintsika amin'itony fandaharana itony. Nazahoako vava ratsy mihitsy zao ny resaka kotity omaly tamin'ny publication nataoko. De eto aho manao fialan-tsiny aho. Manao fialan-tsiny amin'ny fomba ofisialy aho satria ny antony dia izao. Voalohany indrindra, izany kotity izany fantako tsara. Tena fantatro. Eh, tsy hanonona fianakaviana, tena hoe fianakaviana nipoiran'ny kotity ka nahatonga azy ho miaramila manamboninahitra ambony ohatran'iny. Fa samy tia tanindrazana ireo olona ireo, ary tena tia tanindrazana. Zavatra apetrako amintsika mianakavy fotsiny dia izao zavatra anankiray. Raha misy manafika ve ny tranonao, dia hipetra-potsiny ianao. Fanontaniana faharoa. Fa maninona rehefa zanaky ny faritra no miady ny anjarany? Miady ho an'ny faritra, ny faritra misy azy. No mahazo an'ity diabolisation isan-karazany ity. Za zany tena na tsy ho tian'Antananarivo ary za tsy problemako mihitsy zany satria za tsy manana kôty na eritreritra hoe andeha haka place politika na andeha hilatsaka tsy fantako izay zavatra eritreretin'Andriamanitra ny ampitso aloha fa ny androany dia lazaiko rehefa tena atao ny concentration ny olona totakely sy ny mpamono olona dia ao Antananarivo izy ireo no monina. Averiko izay. Rehefa atao ny concentration ny olona totakely sy ny mpamono olona sy ny mpangalatra dia ao Antananarivo no misy azy ireo. Ao Antananarivo izy ireo no monina. Ary aza mba tratran'ireo karazan'olona ireo satria ireo olona ireo dia miray hina. Miasa toy ny mafia aho tamin'izany andro. Ka raha vao tafiditra ao anaty roazin'ireo ianao, Satria izy manana radio, manana gazety, manana vehivavy maromaro, manana olona azo karamaina, hi-diaboliser an'le izay olona tiany diaboliser-na. Zay zao zao tafiditra ao anatin'izany. Fa tamin'izany andron'izany Kotity izany dia tena ni-diaboliser-na De za tsy miteny hoe madio izy an! Za tsy miteny hoe madio izy. Inona moa takany nahazo an'i Professeur Albert Razafy hoe Merina ny anaran'ny alikany? De tapitapika eo misy olona mamorona hoe nasorina ny faladian'le olona dia Kotity no nanao an'izay. Tena mba lasa saina ianao hoe tena malheureusement moa maty le ranamana zany. Ny tiako idirana zany sy tiako zaraina amizay hoe tena miala tsiny aminareo rehetra ze nieritreritra ny contraire an'izany. Fa zavatra tena lazaiko anareo sady tsotra de zao, fantatro le olona ary fantako tsara Diego, fantako tsara zany faritra Antsirana Antsiranana zany, zany Diana zany. Ary zany koa mahafantatra anah tsara fa raha misy ny tsy mety de milaza ary miteny aho. Izany no mahatonga anah mandeha amin'ireny faritra ireny, tsy matahotra, tsy mieritreritra hoe vonoin'ny olona na ahoana na ahoana, satria fantatry ry zareo fa ity olona ity, ity mahitsy ity, ity tsy karaha zalahy retsy, mba tsy hitenenako an'le tsy tian'le olona any. Tsy mitovy amin'ireto ry le raika ty. Satria rehefa tsy mety dia tsy mety. Anisan'ny fianakaviany ingahy Kotity io. Fianakaviana akaiky. Nalaiko vavolombelona amin'ny mariaziko. Donc raha tianareo ho fantatra zany hoe fantako tsara le izy na na izany moustique zany ara tany Diego fantatro zany moustique zany. Ny ny ino izy teo ny inona moa filaza azy any Diego any aminay Majunga izy maboty. Fa ato i Zafiniarana ato inona filaza maboty moa any any Adigo fa adinoko izy iny tsy manafo fa euh, mba soraty kely ny hoe Zafiniarana azafady a. Mba miangavy anao aho tompokolahy. Hitako ianao io manko. Za rehefa tonga any Adigo tonga de ireny tanora Tany nisy olona zay malaza mihitsy niaraka tamin'ny moustique. Tida. Hitanareo an'izany? Zany zao tsy fantatrareo koa zany tida zany. Tida zany tonga de miaraka amin'ny miaraka amin'ny sabatra ary raha vao ohatra ianao contre ny fédéralisme Ka mbola mitandrotandroka dia tonga dia ajejaky tida. Tamin'ny andro nafana zany. Ilaina zany le mi-s'integre, miresaka amin'ny olona, na tsy manana izy na manana izy na inona fa tsy hoe mijanona amin'le ambony ianao dia ery ambony ery. Za tena miteny aminareo fa vitsy amin'ny zanak'Antananarivo ny andeha hoe tonga any Diego dia ndeha hihinana sabedany kalo. Mangarigarika ohatran'ny inona izy menakavy raha vao mahita an'izany nefa ny tsiron'izany takin'ny inona. Firy amin'ireo zanak'Antananarivo ireo no mahalala an'izany kalo. Ny vitsy mahay mi-s'adapter amin'olona ihany no mahalala an'izany tamin'izany. Za moa zany efa ela no tsy tany dia tsy fantatro hoe mbola misy ve izy sa tsy misy. Fa zany no anisan'ny sabeda malaza indrindra eto ambonin'ny tany. Vitsy amin'ireo zanak'Antananarivo ireo maka makany Nosy Be ny hoe iny andeha hihinana sabedy ery amoron-dalana ery. Ery akaikin'ny BOA moa izy iny raha tsy diso aho. Oui. Tamin'ny andron'ny pêcherie de Nosy Be, vitsy amin'ireo no mandeha hoe ndeha hanao andeha hisaoma karata. Ary amin'ny inona izy teo? Toerana fahafahana ohatran'ny karazana cercle an-dry zareo zay. Ny tiako ampitaina dia izao hoe, aoka re re olona, efa fotoanan'ny Facebook zao, efa fotoanan'ny réseaux sociaux zao, fotoanan'ny internet zao, le manipulation, ary zay indrindra no tiako hitaritana amintsika mianakavy hoe, henoy ity tenin'ny ingahy mpanadihady ity miresaka tarika antsika any amin'ny famelabelarana izay tiako taritina sy ho henontsika mianakavy eto. Est-ce qu'un jour je pourrais compter parmi les grands de ce monde J'ai toujours voulu compter parmi les grands de ce monde Lasa publicité kely an. pouvait bouleverser ta vision de l'existence Et si je te disais que tout ce que tu crois sur la vie n'est qu'un immense tour de passe-passe Depuis notre plus jeune âge, on nous enseigne que le bonheur est la récompense d'un effort réussi, que la souffrance a un but, que si nous suivons le bon chemin, tout finira par avoir un sens. Mais, et si cette promesse n'était qu'une illusion Schopenhauer n'a pas eu peur de regarder la vérité en face. La vie n'est pas un voyage de croissance, mais un cycle impitoyable de désirs, de frustration. Zay. C'est un cycle impitoyable de désir hozy izy. Hozy ingahy Schopenhauer. Ny raisintsika ao anatin'ilay izy dia izao, la souffrance a un but, a un but. La souffrance a un objectif. Les sacrifices ont un objectif ou un un but, andraso alefako, fa tena azafady fa adinoko a, zay nampisalasala be anah teo, alefako ny ato amin'ny youtube, tena adinoko tanteraka. Eka. Ya. Fa miarahaba antsika rehetra, arahabaina daholo. Ka ny le resaka teo hoe, tonga dia tohizako le izy an. Ny lohatenintsika androany zany le hoe base Tuléar aloha zany an, zay no resahantsika. Fa le fitaritana resaka zany dia le hoe le le approche approche psychologique an'i Ingahy Schopenhauer zany hoe la souffrance a un un but de nitariko moa izy teo hoe les sacrifices les les risques pourquoi pas les le courage la témérité misy le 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 fijaliana ny zany hoe ny ny zavatra nijalianao zany Ny zavatra nijalianao an, raha ny tena marina, tokony hisy résultat fa au moins misy zavatra, matoa ianao mandalo passage na période ijaliana zany, hoe mitrefla kely aho eto e, miafy kely, tena miafy kely tsika mianakavy fa période d'austérité zany, miafy kely tsika fa tena ao anaty combat tsika fa zao ny objectif, zao ny tanjona ho tratrarina, zao ny amizao. Izay zavatra izay an, ny mpanadihady zany ara-tsaina zany de mahita hoe feno fitaka ny tany. Zay zay ny tena tonga de ilazana azy e. On nous a menti hozy izy le titre an'le le le fanadihadiana ara-psykolojika zany. Fa ny akaiky indrindra amintsika malagasy de hoe feno fitaka ny tany. Mba tsy ho voalaza, mba tsy ho lazaina hoe voafitaka foana isika mianakavy na ho voafitaka foana ny vahoaka. Zao an! Raha mandalo fotoana fahasahiranana ianao, zavatra roa no mitranga. Misy an fahasahiranana izay ni-créer-nao, ni-conditionner-nao, ni-implanter-nao hoe hum raha mahatafiditra 3000 euros tsika dia tsy mi-dépenser mihoatra amin'ny 1500 euros fa 1500 tsy maintsy atao épargne isam-bolana na ino kidona na ino kiantra satria hividy trano tsika afaka roa taona. Le fait de, de faire des épargnes successives pendant, pendant, on va dire, deux, deux ans ou 30 mois. Non, non, euh, attendez. Eny, pendant deux ans zany, euh, deux ans tsinona 24 mois azafady a, anao Rajoelina koa fa ny tao anatin'ny saiko rapide loatra hoe 45 mille no enjehana. Hoe ah, anenjika 45 mille tsika. Pour avoir 45 mille pendant les 30 mois, zany hoe 24, roa taona sy tapany, dia il nous faut 1500. Ka na iza faly na iza tomany, dia oublions d'abord ny dépense euh, na ny accessoire na ny dépense exceptionnelle, restaurant sy ny karazany, on mange bien à la maison et puis ça suffit. Miafy tsisy vacances koa. Zany hoe fantatra zany le objectif zany hoe hividy trano tsika 45 mille ny compte ça représente 30 pourcent dia raha ohatra na 20 pourcent tranona 45 mille zany ny 20 pourcent. efa tsara zany raha ohatra hoe aty andafy efa efa miainga be zany de hitan'ny banky koa hoe io reto fa mahavita épargne 1500 imper hoe tena nataon-dry zareo fiainana mihitsy le izy de ozy ny banky hoe azo atao tsara ny financer an-dreto. Zany hoe ianao no nametraka an'le fihafiana endogène zany avy ao aminao ao amin'ny tokantrano fa misy tratry ny fihafiana tsy satry. Inona io? Miakatra ny vidin'entana. Miakatra ny hofantrano. Miakatra ny EDF na ny Jirama. Miakatra ny solika. Ka raha ohatra hoe mbola atao ihany le 1500 de nefa ny atao amin'le 1500 ambiny efa tsy maharaka intsony. Ary mety ny marina ara de mety efa tapitra mihitsy le 1500 tokony hanaovana tahiry. De tena miafy, tena miafy le tokantrano mba hanenjehana an'le objectif an'le tokantrano. Zay zany le anakiroa fiseho an'izay hoe endogène na exogène. Exogène le hoe avy amin'ny fiarahamonina. Fiainana ara ekonomika eo amin'le firenena na eo amin'le toerana misy anao. Fa misy kosa anefany, ary ity fahatelo ity no tena zava-doza, dia ilay fampanantenana poakaty amin'ny tsaratsara kokoa, kanefa zava-doza Ato amin'ilay fitsangan'ilay fa cas faharoa zany no miseho amin'ilay exogène, zany hoe tsy avy aminao ny fahatongavan'ilay fihafiana aminao, tsy avy aminao ny nampatonga anao nahantra tampoka, fa avy amin'ilay rangahy ry, na iretsy bandy iretsy, na iretsy olona iretsy. Dia matetika izy io Ny tsy fahaizan'ny mpitondra fanjakana no mampahantra vahoaka. Ny tsy fahavitan'ny mpitondra fanjakana ny fampanantenana nomena ny vahoaka. Zay io zavatra io. Ary eo zany no Mandinika amizay zany nga Schopenhauer hoe tour de passe passe ozy izy, immense tour de passe passe, normalement ozy izy ny souffrance zany tokony hisy but atsarina, fa saingy zao rehefa mandinika ianao approche psychologique et philosophique an'le situation mitranga ao Madagascar. Tsisy responsable ao. Ozy le akamako zay moaly. Mpanolotsaina koa io. Ny tena olana anie ozy izy bainina. Le Madagascar ozy izy le mpitondra tokony any amin'ny 18 daholo e. Fa tena ny problema ozy izy de zao, tsisy mikozy. Raha bain'ny ity zany tsisy tsony ozy de ohatran'ny tena very fanahy mbola velona ihany le gasy ozy izy a. Fa le mpitondra ny tokony ho any amin'ny 18 de Madagasikara mihitsy ny lasa adala, de Madagasikara ny any amin'ny 18 ozy izy. Mba dada koa lesy zany analyse ny lahy zany le aza. Ary marina le izy nefany. Marina le izy. Ny japonais raha ohatra izy ny koreana tavaratra. Ny japonais zao tamin'izany ère Meiji zany niafy. Tena niafy. Tsy moramora izany hoe avy mipoahan'ny bombe atomique izany. Fa nisy tanjona izy. Nametraka tanjona ny fanjakana, ny mpanjaka. Hoe tsika indray dia tsy maintsy tafavoaka tsika e. Fa tsy bala rora ohatran'ny ny sasany na hoe promesse vaine na promesse d'ivrogne. na promesse d'un fou. Ahoana moa no hahatafita anao? Mba lazao anah. Mba ahafahanao mizesta hitondra an'ity fanjakana ity hizestizesta hoe tsy maintsy tafita tsika. Ny fitaovana ampiasainao rehetra tsisy vita hauteur-na. Na stylo ara. Tsy mahamenatra anao miparady amin'ny Cadillac. Tsy mahamenatra anao miparady amin'ny Maybach. Rehefa ireny signe extérieur de réussite économique. Quand on dit Cadillac, on parle des États-Unis. Quand on dit Maybach, on parle de l'Allemagne. Qui ont tous les deux, tous les deux ont des, des réussites économiques exponentielles. Mbola famantaranandron'ny lahy, mbola Patek Philippe. Qui, qui vient de Genève, la Suisse. Ny lobaka elah mbola loba mbola lobaka elah le amle lobaka matretre. De ahoana moa fomba tsy mba hoe cotona akory. Eh eo rangaha misy misy ery Faravohitra zay misy misy olona zay manao lobaka sur mesure. Aty andafy manao lobaka sur mesure eo amin'ny 150 euros eo. Tamin'izany. Nahita an'io aho tany Madagascar. De hozy izy le ramatoa 280 mille hozy izy. Hum. Avotry le kamboto a. De navoaka ny lambany, navoaka ny lambany. Tsara ny lambany. Anaovako amizay le lobaka fotsy. Hozy ry zalahy an. Zay ndralahy fa inona ndray ty ty grande marque an'ity lobako tony. Hitanareo fa lasa tsy haiko intsony ny izy taty aoriana satria aleoko mandraitra eo amin'ilay ramatoa io sur mesure, tonga dia mitsatoka tsara ety amin'ny tanany ety fa tsy manao ohatran'ny Andry Rajoelina mihoatra ery amin'ny an'ny ery ny ratsan-tanan'ny lobaka, ny costard tsy tsy mandeha amin'ny gelone ny tazomina vy n'inona sy ny karazany. Maninona raha ny local no developena? Ho be tongolo ao. Misy manao kiraro ao. Nareo manko mety mieritreritra an'izany hoe ah le ry koa mananona nefa be critique fotsiny nefa tsy manao. Misy mpanao kiraro ao be tongolo ao ao amin'ny avy aiza moa zany mitsofoka mankany amin-drareo reny. Le avy aty amin'le restaurant Douane Vambien miakatra de mitsofoka eo akaikin'ny fiangonana adventiste eo. Misy mpanao kiraro ao, mpanao ceinture ao. Manao ceinture ianao crocodile. Na le bibilava. Manao mocassin ianao. Entinao fotsiny le Weston de ataonao copie-ny. De ataovy an'ity le, hitanareo le bibilava le maintimainty le kely reny ny curany le mahafinaritra be reny. Anaovanao le izy lazain-dralahy fa Weston ndray. Nefa gasy no mahavita azy. De ahoana no hampandroso an'le Madagascar? Misy karenjy ao ambadika ao. Maninona raha ny karenjy nangalana, maninona iny Maybach iny raha atao échantillon décortiquena? Ohatra ny nanaovan'ny sinoa ny Airbus hoe ok, mividy zay, mividy zay 100 fa zao tsy maintsy misy unité de montage any Chine. Amizao fotoana izao, ny sinoa namoaka équivalent an'le A 380, lasa adala ny eropeana, mora lavitra. Ary mazaka olona maro noho ny A 380 io. Efa maromaro ny compagnie chinoise mi-commande an'io. Tsy vitan'ny varo-drivotra fotsiny zany na hoe taimbava fotsiny ny zavatra hoe ah, tsika tsy maintsy mandroso. Nandalo an'izany Hermésie izany ny japonais. Ny Koreana du Nord zao mbola ao anatin'izany, mbola izy ao anatiny ao, tsy misokatra amin'iza n'iza izy. Zay lazain'ny olona fa dictature ny fil ny fomba itondran'le filoham-pirenena azy, nefa ny tena miasa ry zareo. Tsisy hoe i anona manana mihoatra noho ny anona, na hoe i anona manana an'izao. Raha efa nahita an'izany Corée du Nord zany ianao, tena sahako miteny anao Andriamatoa Andry Rajoelina, fa na ny salon anao ara tsy madio noho ny WC any. Na ny salon anao ara tsy madio noho ny WC any. Na ny salon Iavoloha ara tsy madio noho ny WC any Corée du Nord. Malaisie tsy lazaina intsony ao amin'ny aéroport. Référence zany. Ka ahoana no afahanao handroso? Ny zavatra eny aminao tsisy vita ao an-toerana na na ny iray na boky tsara. Tadidiko ery ny filoha Ratsiraka. Tadidiko ery ireny DG ana banky ireny tamin'izany. Fier ery manao ny costard aho. Iza moa le rangahy le eo Analakely? Ny ambassadeur an'i Frantsa nentinay tany Besarety. Tany amin'ny Rajoni. Mahay izany. Costard zany tonga de mitsatoka tsara. Sur mesure. Tamizany andro zany. Ahoana no hampandroso an'le firenena? Ka eo le zavatra mandeha le le tonga any am'le hoe sacrifier-na ireto vahoaka Mikea, ireto vahoaka any Tuléar, amin'arivony. Ho alefa aminà moa ny sary ho an'ireto vahoaka tao zany, fa nahita nareo ireny darohany ireny, ary misary tava moa ty midaroka tsy malaza ambonin'ny tany, fa raha ohatra nahita nareo hoe reto vahoaka mitomba tonga amin'ny lakana ny sasany, tonga amin'ny botry, tonga amin'ny sang, amin'ny sa, amin'ny sambokely, satria ty le andaboly zany, andaboy zany an, ny accès ao aminazy maromaro, ka reto tonga tamin'ny lakana zany tsy hitan-dralany nanaovana azy satria maro be koa, de napoapoaka daholo zay azo napoapoaka rehetra. Tsisy hoe mba olombelona koa ne reto anapoahana zavatra reto ary tsy mba mieritreritra akory. Tena mieux placé aho aho hiteny hoe raha izany kosa aloha le toerana anaovana an'le base Tuléar. Misaotra anao aho ry DG, adinoko ny anaran'le rangahy iny. Jean Olivier Jean Olivier moa izy adinoko ny anarany Olivier Jean Baptiste minisitry ny énergie ka fa inga tsy adinoko ny anarany saika nomena saika hanao ny communication an'izy io manko za ary tsy afeniko aloha fa vitako zany e fa zao Andriamanitra koa mahay zavatra. Hoe olona firy zany à la place-n'ny vola no andeha vonoina ary tampotampoka hanana aretina fotsiny eo. Mieux placé aho hiteny hoe famonoana olona kosa le izy raha ohatra ka. Tel que c'est parti, tel que j'ai vu la teneur du projet, ny cahier des charges, le site mihitsy. Ny accessoire zany amin'ny conditionnalité environnementale tsy lazaina intsony. Fa le tena hoe le tena le le projet en question par rapport au site. O ry olona, tsy moramora anie ny valan'aretina azon'izany hoe mandavaka hatrany amin'ny quarante mètres zany. Tsy nisy zany tany Breville nanao an'izany zay. Tsy mifanaraka moa zay ambakin'ny ny olona mena ny anaran'ny marché tamin'izany. Ny tena koa vendrambendrana rahateo. Gazety misy manoratra ity an. Ah. Satria le tany any Abreville tena mihataka lavitra mihitsy. amin'ny tanàna. Kanefany, malgré an'izany mbola nisy effet-ny ihany tamin'ny fahasalaman'ireo olona niasa tany Andranomena, tany Morarano Chrome zany. Satria ity zavatra entina tsy mba vitan'ny hoe extrait, extrait avy ao amin'le tany le minerai, de tonga de mitsofoka any anatina tsy haiko na ahoana fa ny tôme amin'ny camion dia alefa wagon na tôme amin'ny camion entina jusqu'à hatrany Tamatave. Fantako le izy oa ary mieux placé hiteny aminareo hoe zava-doza à terme et même immédiatement ny zavatra hitranga amin'io base Tuléar io. Ny olana manko de zao, tena ambanimbanina mihitsy zany le manam-pahaizana malagasy e. Misy an'le professeur iny miteny hoe zao io, zao io, zao, zao, zao. De ambanimbanina mihitsy le manam-pahaizana malagasy. Tokony ho fantatry le fanjakana malagasy anefa reo le scientifique, physique nucléaire, mathématique appliquée na na nena e, na resaka thermodynamique ary. Manomboka any amin'ny troisième année, quatrième année. Mampianatra aty andafy anie ry zalahy reo, manao manenjika fampianarana aty, mameno ny mpampianatra tsy ampy aty na tsy maharaka. Eh oui. Ary anisan'ny prof, prof atokisana sy gagana ny prof malagasy amin'ny resaka scientifique. Mécanique quantique. Gasy no anisan'ny henjana amin'izany. Tonga hatramin'i Montpellier mampianatra. Ka zay le izy e. Ambanimbanin-drahalahy de ananinanin-drahalahy de modiana anina eo fa mokon-doha fotsiny ny atao. Tsotra be le izy. Maninona ny pour ny Base Tuléar no avela manao fihetsiketsehana? Satria izy efa pour. Fa maninona no tsy avela manao fihetsiketsehana ny contre? Satria amin'arivony maro an'isa ireto olona ireto. Raha vao hoe autorisé nareo, hoe andana ara mihetsika, ah, mety hiteny aho hoe aman'aliny no tonga eo, fa andao atao hoe amin'arivony maromaro. Dia sakanana, satria menatra hoe mahazo vahoaka, le contre ny base Tuléar, menatra. Dia ampiasaina ny hery. Dia izay miverina any amin'le resahantsika tsika amin'ny voalohany. Amin'izao fotoana izao zany, ny vahoakan'i Tuléar, Mikea, reto Mikea, ils souffrent, ils sont dans la souffrance, ils se sacrifient. Mba hana, inona ny objectif, inona ny but? Hanakanana ny fahavitan'ity projet ity. Ary ao mihitsy no miteny hoe na nanaraka ambakin'ny ainay ary. Ty izao zavatra lazaiko anareo an. Tsy rarahian'ny pouvoir central zany pour l'instant. Fa ny mahafaty azy dia ny handray vahiny ny 23 avril ny filoham-pirenena frantsay. Ary za miteny anareo, rehefa vita io fihaonana amin'ny 23 io, dia ho hitanareo tsara ny fidedadedahany Andriamatoa Andry Rajoelina, dia ho tsapanareo tsara amin'izay fotoana izay hoe ce n'est qu'un tour de passe-passe. Une immense tour de passe-passe. Indrindra indrindra moa fa malaza amin'izao fotoana izao fa voavidin-drahalahy ny opposition. Dia mbola tsy tonga saina ny ambiny, ianao Malagasy. Tokony handray an-tanana ny hoavinao. Satria ianao manaiky an'ilay jaly tonga ao an-tokantranonao, mandondona ao an-tokantranonao ary miara-matory aminao andro aman'alina. Ah oui. Oui. Isaky mividy lasantsy anie ianao dia mandoa vola ho an'ny mpanankarena e. Oui. Isaky mividy vary ianao dia mandoa vola ho an'ny nampalany an'i Andriamatoa Andry Rajoelina e. Isaky mividy siramamy ianao dia pareil. Isaky mividy menaka ianao dia ny mampanakarena an'ireo. K'iza zany no voa tao? Fampanantenana poakaty. Hanao veloma ny namana rehetra ato amin'ny ah, studio tsika ato amin'ny YouTube ah. satria zareo tsy maheno ny hira izay alefantsika ka dia veloma finaritra tokoa mandra-pihaona. Fa itsika ato amin'ny Facebook mbola mitohy a, satria misy hira zany mba ho atolotro ho antsika rehetra zany ary tokony ho raisina ho anatra e, ho an'ny ho an'ny manaraka zany fa tsy Manahirana le izy an. Tena manahirana mahita an'le zavatra mitranga satria tena mijaly le Malagasy.